Otrazantsika ao anatin'ny vaovao samihafa ny vaovao fahiverenantsika ihany ny lafiny ara-politika rehefa avy eo. Androany ary moa no niakatra fitsarana ilay raharaha fahaverezan'ny satroboninahitra ny mpanjakavavy Ranavalona, dimy ambin'ny folo mianadahy moa ireo voarohirohy. Tafiditra tao anatin'ny raharaha fahaverezan'ny satroboninahitra ny mpanjakavavy Ranavalona ity ary nafahan'ny fitsarana moa izy ireo tamin'ity androany ity. Nafahan'ny fitsarana ireo dimy ambin'ny folo mianadahy izay voatana am-ponja vonjimaika noho izy ireo voarohirohy tamin'ny nahaverezan'ny satroboninahitra ny mpanjakavavy Ranavalona. Androany maraina no niakatra fitsarana tetsy amin'ny adeloka vehivava tsotra tetsy amin'ny tribonaly anosy izy dimy ambin'ny folo ireo izay tafiditra tao anatin'ny raharaha nahaverin'ny satroboninahitra Ranavalona. Ny ankamaroany dia navotsitra noho ny tsy fahampian'ny mpirofo ary nisy ihany koa ny nahatsahatra ny fanenjehana azy. Atreto aloha dia tsy mbola nahitam-bokany ny fikaroana ity satroboninahitra izay very tamin'ny taona 2023 ity. Raha tsy ahivina ny tantara dia nisy nangalatra tao amin'ny lapan'andafiavaratra ny asabotsy 3 Desambra tamin'ny taona 2023 ity satroboninahitra ny mpanjakavavy Ranavalona ity. Mariana fa fanomezana avy any amin'ny mpanjakavavy anglisy izy ity. Olona folo no efa voatana tamin'ny raharaha ary notazonina am-ponja vonjimaika avokoa. Ankoatr'ireo moa dia mbola nisy ihany koa olona dimy hafa izay nohenoina tamin'izany raharaha izany teny amin'ny fitsaranany tamin'ny androany. Tafiakatra dimy ambin'ny folo arak'izany ireo nampiantsoana teny amin'ny fitsarana androany ary izao no afahana izao.